Hiparitaka manerana ny tampon-tanana ny mahajanga sy ny manodidina ny zandarimariam-pireneny anatin'izao fotoam-pialan-tsasatra lehibe izao. Anamafiny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ka hoentitra izy ireo ny amin'ireo olona izay mandika lalàna. Ho an'ny groupement boeny zany a dia tsy vitany hoe manao fanentanana fotsiny a fa isaky ny lalana reny dia misy posta izy ireny, misy ny posta fixa dia misy ny posta volant. Posta volant zany io tsy permanent, tsy mipetraka zany fa stratégie na azo lazana azy a, zay tsy teny aminareo mihitsy hoe amin'izao izy ary amin'izao izy aty fa dia zay mahavolana zany a mihetsiketsika hoe dia manaraka ny reny cadre iny a sécurise le mpampiasa lalana. Dia ny eto an-toerana koa moa zany eto Mahajanga de hitantsika moa reny mpanao vakansy be dia be ireny a de efa misy lamina koa anatin'ny mo zany no sécurise an'ireny atreto amin'ny ville ka hatrany amin'ny petite place Grand Pavois. Tsy ho vita ny mpitandro ny filaminana samy rery nefa ny fampandriana fahalemana eto an-tanàna fa mitaky fiaraha-miasa amin'ny vahoaka rehetra izay manam-baovao mba hampandriavy hatrany ny zandarimariam-pirenena ireto farany ahafahana mamongotra ny olon-dratsy. Ary amin'izao fotoana mivakansy moa dia hamafisina ireo fipetrareo na eto andrenivohitra na eny amin'ny lalana izay ampiasantsika ka manentana antsika vahoaka mba hifanampy hanome loharanom-baovao aty aminay raha misy mitoejavatra haiahiana fa de efa mivonina ny amin'izany zay ary de efa mankasitraka sady ny fiaraha-miasa efa nisy teny aloha ka ho anareo vahoaka zay eto Mahajanga de mbola manentana ihany ny numéro ny mpitandro filaminana mbola tsisy niova ary mandraparai ny andro dia vonona foana zay hanome tanana sy hampandro fahalemana. Fiarakodia maro isan-karazany no miditra sy mivoaka eto Mahajanga amin'izao fotoam-pialan-tsasatra lehibe izao. Tsy ny fiarakodia rehetra izay misy anefa dia azo iarahana avokoa raha toa ka andehanao voyage ho iatrany ny zandarimariam-pireneny ka misy ny afatra ho an'ny rehetra izay mpampiasa fiarakodia. Ny fiara zany a dia izay ny fanentanana atao amin'le mpanana fiara mba kojakoja ny fiara aloha alohany mitondra ny olona ary mitohy an'izay zany ho atsika olona zay satria amin'izao maro ny fivoriana ny lanonana maro samihafa matetika zany a maka tômôbila spesiala izy ireny ka le spesiala zany fanentanana aoka mba le tômôbila zatra an'le lalana no mba ho alainy reny olona faka tômôbila reny a satria anisan'ny miteraka accident koa zany reny a le tsy fahazaran'le familia an'le lalana fa oka mba te le fiara efa zatra an'iny lalana iny a. Tsy vita ny zandarimariam-pirenena irery ihany fa samy tompona andraikitra ny tsirairay mba hahafahana manatratra ny tanjona dia fotoam-pialan-tsasatra lehibe eto Mahajanga herendoza sy mandro fahalemana.